Mandeha be ny resaka etseroa amin'ilay hoe mila fandrosoana ny Madagasikara sy ny Malagasy. Fanofantenana mipetraka nefa dia ny hoe tena vonona ve isika higoka an'izay fampandrosoana izay sa ahoana ny tena marina ao anatin'izy ity. Matetika mantsy ny mpitondra foana no mentsika tsiny nefa tsy tsapantsika akory fa misy ny ampahany amin'io tsy fandrosoana io dia avy amintsika vahoaka tsirairay avy. Dia ny mahakasika an'izay no fakafakaina amintsika atao anatin'ity vidéo ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsarovatra hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba afanareo manaraka tsy tahapaka ny vidéo izay rehefa nahita isan'andro. Tsy ampiandrana moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Ny tonga tsy miarahaba hono namantezitra ka dia faly miarahaba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity ny tenako amin'ity androandroany ity. Araka ny efa natsipiko teny am-piantohana dia samy mangetaheta fandrosoana avokoa ny malagasy rehetra amin'izao fotoana izao. Fa ny fantenena mipetraka dia ny hoe tena vonona ve isika higoka an'izay fampandrosoana izay. Mialoha ny idirantsika amin'izay hoe fampandrosoana izay dia tsara ihany ny ahafantarantsika ny atao hoe inona marina no tena fandrosoana ary ahoana no hitarafana fa mandroso ny firenena iray sy ny olom-pirenena izay monina sy mipetraka ao aminy. Ny zavatra tokony hita voalohany dia ny fahatsapan-tenany tsirairay amin'izay hoe vonona ny handroso izay. Fa na dia hiezaka ny hanao aintso zavatra tahaka inona ny mpitondra fa raha ny toetsaintsika no tsy miova dia zava-poana izany hoe fampandrosoana izany. Ny tiako ambara dia ny hoe ny toetsaintsika mihitsy no mila tena vonona tanteraka amin'izany hoe fampandrosoana sy higoka ary hiaina ao anatin'izany fandrosoana izany. Fa matetika mantsy ny zavatra hita ary tsy tako nafenina moa izany manome tsiny foana isika amin'ny mpitondra nefa ny toetsaintsika mihitsy no tena mila fanovana voalohany. Mila fanovana ho iaho satria ny zavatra efa vita izay fananana iombonana matetika dia mbola sahantsika ihany ny mandroba sy mangalatra azy ireny. Ary isika samby isika ihany no mahatonga an'io kolokolo lava izay tsy mitsahatra mitombo amin'izao io satria tsy vitsy amintsika no tsy te hisasatra fa te hiaina ary te higalabona amin'izay hoe zatra ny lalandrinina izay. Raha mahatsapa koa isika dia ny malagasy olona mora hafapo izay amin'ny zavatra rehetra. Izany hoe mipetraka foana ilay hoe mahavita azy hoe efa ao kosa iny efa metimety iny efa mba izy kosa iny fa tsy tokony homena tsiny be na ihany koa tsy tokony ho terena be ny ankizy na tahaka an'izany maketsy makaroa. Raintsika ohatra amin'izany ireny fifaninanana iraisam-pirenena ireny ohatra zao eo amin'ny taranjam-baolina kitra rehefa nandresy kely dia hoe efa izy kosa ireny na ihany koa rehefa nanao ady sahala dia zarantsika raha mba tsy resy fa tsy mba misy an'izany hoe tena hentsitra tanteraka amin'ny zavatra rehetra atao amin'izay mantsy mba ahazo vokatra zato isan-jato foana rehefa manao zavatra na tsy zato isan-jato aza fa mba tokony mahazo vokatra 80 isan-jato farafahakeliny rehefa manao zavatra isaky ny zavatra izay tokony hitondra tombotsoa sy vokatsoa ho an'ny rehetra izay fa tsy faliny ilay hoe efa izy kosa ireny. Dia ireo mpitarika ihany koa tokony ho hentsitra amin'ny adidy aman'andraikitra izay napetraka amin'izy ireo fa tsy zatra ny lalandrinina foana sy ny eo ihany koa ilay hoe tsy maty manota fa tokony ho hentsitra avokoa ireo ratsamandraika rehetra amin'izay adidy napetraka amin'izy ireo izay ary tokony samy hahatsapa-tena ny tsirairay fa rehefa tsy mahavita ny adidy sy andraikitra napetraka taminy dia tokony mametra-pialana amin'izay mantsy mba handeha ny raharaha fa tsy midongo toerana lava eo fotsiny. Dia mipetraka foana ihany koa ny fanavakavahana na dia tsy miharihary aza izany rehetra izany fa misy foana izay fanavakavahana ankolaka izay.
ny tiako tenenina dia mipetraka foana ilay hoe merina sy ny côtier izany hoe ny tanindrana sy ny maro hafa izay ary voizina etsero foana izay indrindraindrindra ao Antananarivo renivohitra ao satria mantsy tsy vitsy amin'ny ireo olona izay monina sy mipetraka ao Antananarivo renivohitra ao mahita sy mandrefy fa tsy mampanofa trano côtier hony izay zao ohatra iray azo itarafana fa mipetraka foana izay fanavakavahana izay ary eo ihany koa ilay hoe isaky ny mihetsika kely ny côtier dia mahazo tsiny ary iny fa raikitra avokoa ny attaque personnelle izay ataon'ireo olona izay manana toetsaina mbola tsy mivoatra izay sy tsy tia fivoarana izay ary mbola apetraka izy ireo foana ilay hoe andriny andevo hoe maketsy makaroa nefa amin'izao vanim-potoana efa 420 zao dia tokony esorana ao an-tsaina izany toetsaina izay nambolena tany amin'ny fotoanan'ny fanjanahantany izany satria izay mantsy ilay paikady nampiasaina tamin'izany fotoana izany ilay hoe zarazarao mba hanjakana ary mbola mipetraka foana izany amin'izao fotoana izao eo amin'izay resaka merina sy ny côtier izay satria io zany mody hoe tsy miady nefa kobay ankelika ihany hoy ny fitenenana izay ka noho izany raha io toetsaina io ny tsy miova sy tsy afaka ao anatintsika tsirairay dia aza manantena an'izany hoe hisy fandrosoana izany satria sarotra ny hampandroso ny olona rehetra nefa tsy mitovy fomba fijery amin'ny izay hoe tanjona amin'ny fampandrosoana izay fa mipetraka foana ilay fitiavantena etsero izay ao ihany koa ilay toetsaina titikely izay izany hoe rehefa mahazo kely dia iny fa raikitra amin'izay ilay kolikoly sy isan-karazany izay ataon'ireo zay efa zatra manao an'izany ary izay toetsaina izay dia tokony ovaina koa izay raha tena te-handroso sy te-hampandroso isika mianakavy tadidio anefany na dia mipetraka eo aza ilay hoe merina sy côtier izay nivoizina efa hatrany am-piantohana izay dia azo lazaina fa mba nahavita zava-tsoa ihany ry zareo côtier satria ny filoham-pirenena izay nifandimby teo aneka côtier avokoa ny telo tamin'izy ireo ary isany namela mamy teto amin'ny tany sy ny firenena nefa mahita isika any anatam-bazoratsirasirany miresaka foana vao mihetsika kely dia mahita fanaratsiana côtier foana maketsy makaroa izay amin'izay esoeso ny teny isan-karazany sy ny opa isan-karazany izay mahazo ireo côtier ataon'ireo olona izay manana toetsaina izay mbola mirefarefa amin'ny tany efa hatramin'izay ka mandraky tiany androany ka izay toetsaina izay dia mila fanovana izay raha tiantsika ny hampandroso sy ny handroso dia avy ao an-tokantrano tsirairay aloha mila hampandrosoana sy mila ovaina izay toetsaina izay ary eo ihany koa ny fanabeazana dia mila ovaina manaraka an'izay ihany koa ny rafitra fampianarana sy ny programme fampianarana izay efa hita fa nilozan'ny toetrandro amin'izao ankehitriny izao izay ny masaka azona roso tao anatin'ity video ty tompoko lasy tompoko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity video ty hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video zay lefa nahita isan'andro tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka dia mirary zo